ry malala an'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo manakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Amin'ity alahady 7 Mai 2024 ity, izay alahady ny sampana lehilahy kristianina manera ny sahan'ny fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Alahady 5 manaraka ny Pasika, ty alahady 7 Mai 2024 ity. Ny anjara mofinaina ho antsika ry havana dia ny filazantsara Akim-Maka 17 andininy fasivy ka hatramin'ny faha 1 ivavaka isika. Sotranao zay raha eo fa menao ty andro anio ity zay atserovana ny lehilahy kristianina manerana ny sahan'ny fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Ianao tokoa ane no taridalana ny lehilahy ka tonga azo lohany tokoa ka nahaka anao Kristy zay lohan'ny fiangonana, ary hianatra aminao amin'ny zavatra rehetra satria ianao ny lohany amin'ny zavatra rehetra. Dia ampahareto amin'ny fanarahana anao ny lehilahy rehetra tompo, fa ka namisa moa izy fa ianao no manana ny teny fiainana manakizay. Dia meo ny lehilahy rehetra koa ny teninao amin'ity andron'ny sampana lahy kristianina ity zay manerana ny sahan'ny fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Miteneny ianao tompo fa mangita eto anao ny fanahinay, sodra Jesosy. Amen. Ny filazantsara Akim-Maka 17 andininy fasivy ka hatramin'ny faha 1 no anjara mofinaina ho antsika. O Jesosy, mitandrema ianareo fa tolotra amin'ny sinadrona sy kapoana eo amin'ny sinagoga, ary hitsangana ny mpanapaka sy ny mpanjaka no niamiko ianareo ho vavolombelona. Amin'ny fihinana rehetra tsy maintsy hitoriana amin'ny filazantsara aloha, koa raha tondra anareo atolotra izy tiaza manara teo zay olazainareo, fa zay teny menanareo amin'izany olo zany no lazainareo, fa tsy ianareo miteny fa ny fanahy masina. Ray masina manamasinanay amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Tsy maintsy enjehana ny mpino, tsy maintsy enjehana ny mpino, ary zany fanenjehana azy zany dia anehoana mahavavolombelon'ny Kristy azy, ary anambarana ny filazantsara amin'ny firenena rehetra ny antron'izany. Ka eo anatrehan'izany rehetra zany dia mitandrema aza manahy, satria ny fanahin'Andriamanitra no ampiteny anao sy ampiteny antsika rehetra, ary aneo ny marina amintsika. Koa ohatsika tsy angororo na atahotra na ravoravo tanana, efa tonga ny fanenjehana sy fanenjehana anao, voka ianao vonona manakarivo ho vavolombelon'ny Kristy, ary tsy havenan'Andriamanitra irery ianao, fa ny fanahy masina no ampiteny anao ary ampandrisanao. Dia ho zany tokoa ane ny fanentanako sy ny fanantenanao, ka tsy rororo, tsy anatahotra ary tsy anahy. Efa tonga zany toe-javatra zany fa ndroso hatrany ho vavolombelon'ny Kristy, ary tsy menatra ho vavolombelon'ny Kristy, satria tsy men'Andriamanitra fanahositsika fa fanahy mahery. Amen. Sotranao zay raha eo ny amin'izany teny mamy zany, aza avela ngororo ny fanahinay, efa tojo fanenjehana sy fampitahorana sy fampijaliana izay. Ataovy velona ho vavolombelona matoky manakarivo izay, ary atao vavolombelona matoky hatramin'ny fahafatesana izay, vokatra ny fiainana fanahinao masina aminay tsirairay ary. Dia mameno fanahinao masina zay tompo mahatsiarovanay fa volombelonao tokoa izay, ka tsy menatra anambaranao naiza naiza ary no vinovino. Dia sitrakainy ary hivavaka hoe ngainay zay ny an-danitra, masina ane ny naranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sikaponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Menay niny amina sahazo anay amamelany elokay tahaka namelanay zay minoka taminay, aizany tona anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ane zao todrano zay tononona amin'ny anaran'iray zanaka ary fanahy masina zao, aisan'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra zay efa niantso anareo any amin'ny voninahiny manakizay amin'ny Kristy, efa niaritra foriana vetivety anareo, dia izy no tanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Ho azy ane ny fanjakana manakizay. Amen. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra rery any amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.